izany koa Jesosy ny fanekempinoana entinay mandoana ny fiavanao izay tsy azonay variana amin'izao sisy izao Jesosy dia mikasa tokoa zahay anao izay no afaranao iaina amin'ny teninao mipankatony amin'ny teninao dia anao fanahy masonao hiasa ty anatinay atonga anay fitaovana fiasana mba tonga anay ankatoza ny teninao izany dia mitenena tompo famely izay mpanomponao amen. Alahady XV manaraka ny TRINITE isika miavana ny teny izay nomenao atsika akoatra an'ilay Deutéronomia toko 4 teo, akoatra an'ilay Romanina toko 9, Matthieu toko 4 dia Lioka toko 10 no famotinana izao toriteny izao. Lioka toko 10 ny 5:30 ajanona amin'ny 5:70. Lioka toko 10 ny 5:30 ajanona amin'ny 5:70. Itsangantsika marsieny izany amin'ny anaran'ny Jesosy tompontsika. Atanandeha izy ao dia miditra atao amin'ny vohitra anankiray Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray atao hoe Martha nampiatrano azy ao an-tranony. Ary izy nanana rahavavy atao Maria izay nipetraka atao anilany tongotry ny tompo ka nihaino ny teniny. Fa Martha isahirana tamin'ny fanontona be dia avy izy ka nanao hoe tompoko moa tsy mampaninona anao va? Ny amelana rahavavy mpanotra hoe koa mba asaovy manampy ahy izy. Fa ny tompona marika nanao taminy hoe Marta, Marta, maro ahina sy maro ireny ianao nefa zavatra iray aloha ny ilaina fa mareny efa nisidiny anjara tsara izay tsy alaina aminy. Ray masonao manamasina ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao amin'ireny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raha itsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tokony fantatsika fa Lioka no nakana izao toriteny izao. Filazantsara ny Lioka antsoina hoe filazantsara fahatelo. Ny antony dia mpandinika araka ny teksta ao anatiny, tontolo ao anatiny dia mahafantatra fa hoe isoratana izy tamin'ny taona 20. Miaro isoratana tamin'ny filazantsara ny Matthieu ary ny filazantsara ny Marka no niankinan'ny Matthieu sy ny Lioka. Marka izay isoratana tany amin'ny taona 70. Filazantsara telo Matthieu, Marka, Lioka dia ataona hoe sinoptika mitovy ny fijery amin'io filazantsara anankitelo io. Misy zavatra tsy viazana. Any filazantsara faefatra kosa dia ny amin'izao miavaka na ny tontolo ao anatiny satria taty amin'ny taona 70 izy dia zavatra hafa ny ampitainy filazantsara an'izao. Fa raha ny filazantsara telo ity dia misy manavaka ny Lioka manokana izay tsy nalainy tamin'ny Marka na dia Marka azy aloharany nanankinany azy. Misy pertsopa sasany na hoe andala ny sotra masina sasany any Lioka manokana izay nofidiny Lioka manokana tsy viazana ny filazantsara hafa. Ny fandinian'ny pertsopa manokana io dia ahitana sahady hoe Lioka dia mitodika tamin'ireo olona natao tsinitsinina tamin'ny fiarahamonina jiosy, nahilikiny fiarahamonina, natao ankilabao, natao anjorom-bala ho izy ny fiteny. Tsy nena zo tao ny fivavahana jiosy. Atao sokajinareo dia nantsiny hoe mpanota
anaty farangisosina tsy ny mpanota siala am'fiverina kehitriny fa mpanotana no ntsona azy ampelazay nioka fa hoe Jesosy dia sakaizan'ny olona atao mpanota izay natao tsinitsinina. Reto avy ireo olona mpanota ireo nahitana tompoteny lehibe. Nantsona mpanota izy noho ny asany fanao ny andavanandro. Anisan'izany ny mpamorehitra. Satria ny asan'ny mpamorehitra dia zao niara-niasa tamin'ny fanjakana Romanina izay nanjanaka ny fanjakana Jiosy tamin'izany. Ka ny vola nampiasain'ny Romanina no nampiasain'ny mpamorehitra vola maloto. Vola Romanina io izay tsy azo nampiasaina atao amin'ny tempoly. Ka ny olona reo mifampikasokasoka amin'ny vola maloto dia lasa maloto azy ny tenany. Izany tsy mahazo miditra amin'ny tempoly izy satria maloto ny tanany dia maloto koa izy. Na dia misy mpamorehitra azy ambananao ny marina ihany tamin'izany. Dia nasongadiny lioka ireo olona tsona hoe mpamorehitra ireo. Ohatra amin'ny lioka toko 710 izany lioka manokana anasongadinany lioka ilay Zakaiosy lehibe ny mpamorehitra mpanota faratampony misy mpamorehitra dia nefa dia nanatona azy Jesosy. Izany zavatra hita amin'ity mpamorehitra ity. Tahaka izany koa ny mpiarondry maloto koa satria mifampikasoka amin'ny biby maloto dia tsy mena zoto amin'ny fiarahamonina any atsahany ny asany tsy mahazo miditra ny tempoly tao Jerosalema mpiandrondry. Kanefa dia zao nahagaga songadany lioka fa mpiandrondry izay natao tsinitsinina reo nisehoan'i Jesosy voalohany fa tonga teto an-tany izy. Reo nisehoan'ny tompo voalohany amin'ny lioka toko 2. Mpiandrondry tany an-tsaha no nisehoan'ny anjely lazaina ilay vaovao mahafaly dia ny fahatongavan'ilay Kristy zanaky Davida mifamonjeny izao tontolo izao. Ny ampany faharoana tsony hoe mpanota dia ny mahafa-firenena azy. Anisan'izany Samaritana. Ny Samaritana dia zao Jiosy Israely ihany izy tamboalohany. Ny Jiosy manko ny antsinareo olona izay niverina avy amin'ny fahavavoana. Israelita ihany ny Samaritana, Hebreo ihany zany. Taranak'i Abrahama ihany fa saingy rehefa nisy fizarany fanjakana rotota taty amin'ny taonjato fahavalo taona 700 dia nobaboina ny fanjakan'Israely avaratra. Israely zany rehefa babo izy tany Asiria atao amin'ny tanàna nasiana ponina vahiny. Ponina vahiny nalefa tao dia ireo ponina ireo natao hoe safiotra na metisy. Safiotra izy ponina vahiny. Ireo no lasa Samaritana kehitriny ka tsy tena Jiosy madio tsony izy fa misy fangaroana ponina hafa izay tsy Jiosy. Dia nankalain'ny Jiosy ny Samaritana. Kanefa Jesosy nanatona ny Samaritana. Ka dia lioka no hany samy manasongadana ilay Samaritana tsara fanahy lioka toko 10 izay tsy mba hita filazany tsara hafa fa nasongadiny lioka ilay Samaritana tsara fanahy ilay nitsabo ilay olona azy ny jiolahy lay niteny hoe tsaboisa naotrina donerako rehefa miverina. Nasongadiny be zany Samaritana tsara fanahy zany izay inona fa nankalany Jiosy amin'ny filazany tsara lioka manokana. Ny fahatelo dia zao ny vehivavy natao tsinitsiny natao ny fiarahamonina Jiosy tamin'ny aron'i Jesosy. Tamin'ny Paoly apôstôly azy dia mbola hita ihany zany. Ny vehivavy dia aoka angina tsy mahazo miteny, tsy manazo ny vehivavy, tsy mahazo misidy ny vehivavy. Io dia baika avy amin'ny fanjakana Romanina izay nanjanaka ny Jiosy. Dia nipita taty amin'ny fanjakana Jiosy fanaovana tsinitsinina ny vehivavy io. Kanefa lioka no hany manasongadana amin'ny lioka toko 9 ka hatramin'ny 10. Io dia miavaka be amin'ny lioka hoe
ay ve tsy niromby fola niaraka tamin'i Jesosy fa nisy vehivavy maro be koa niaraka tamin'i Jesosy tanatin'ny 10 taona. Reo no nanasa ny lambany, reo no nipasoko ny akanjony, reo no nahandro fa tsy voakarivotra fotsiny teny Jesosy. Tokony fantatsika izany na dia nafeno ny filazantsara azy fa lioka toko fahavalany bonoka hatramin'ny fahatelo no ahitana vehivavy izay nanompo an'i Jesosy tamin'ny 3 taona tamin'ny fananany manontolo. Anatin'izany atao hoe Johana ry Sosana ao anatin'izany mba amin'ny vehivavy maromaro. Ary izay mahatonga ny lioka mampiditra nyity lioka toko fahafolo ty 5:37 vehivavy na resana ato tsy sany matio avoaka fa lioka ny sana moka azy hoe aiko nisy vehivavy koa tamin'ny taraina izay mifampikasoka tamin'i Jesosy. Dia tsy izany fa Marta sy Maria izay hitantsika eto amin'ity tantara ity. Tsy maintsy natao izany mba lalantsika ny sikereny filazantsara ny lioka manokana. Izany mahatonga ny mpandinitra filazantsara ny lioka dia antsoina hoe filazantsara ny malahelo. Ngilana manokana rona malahelo natao androbala, natao atsisiny tsy nena zio tamin'ny fiarahamonina tamin'ny andron'i Jesosy. Inona ny lohateny? Lohateny titoteny ity dia ny finoana. Finoana tao amin'ny Maria ilay vehivavy anankiray izay nanana finoana. Azany finoana izany dia avy amin'ny fihainoany ny tenin'Andriamanitra. Ny finoana dia avy amin'ny fihainoana ny tenin'Andriamanitra. Io nampitainan'io finoana dia avy amin'ny fihainoana ny tenin'Andriamanitra. Tahaka nanana ny Maria izay songadiny eto. Satria Maria dia voalaza ny 17 hoe sina amin'ny 30 hoe fa izy nanarahavady atao Maria izay mipetraka atao nilan'ny tongotry ny Tompo ka nihaino ny teniny. Maria zany petra nilan'ny tongotry ny Tompo ny haino ny teniny. Raha vadika izao lohateny izao dia azo atao koa hoe ny tsy fihainoana ny tenin'Andriamanitra dia manome tsy finoana. Ny finoana ontsika avy amin'ny fihainoana ny teny dia azo avadika koa hoe ny tsy fihainoana ny teny dia manome tsy finoana. Ary ny tsy finoana dia miseho voalohany amin'ny fanahiana. Ny fanahiana dia ny tsy finoana izay hitantsika eo. Azany fanahiana izany avy amin'ny tsy fihainoana dia hita tamin'ilay rahavavin'ny Maria dia tsy hoe Marta izany. Tsy nihaino ny tenin'ny Tompo izy dia tonga tao amin'ilay fanahiana. Izany no hitanany Marta koa eto. Raha tsy tiana tsotsotra izany dia hoe ny finoana avy amin'ny fihainoana ny teny tao Maria, ny tsy finoana nanome fanahiana tao Marta dia tsy nihaino ny tenin'Andriamanitra. Izany lohateny menantsika io riavana. Mialohan'izany dia tsara ihany tsika mba mahafantatra izy roavavy reto. Iza marina moa Marta sy Maria. Inona ny hevitry ny anarana hoe Marta sy Maria ampitaina? Maria no hita voalohany amin'ny Baiboly. Ny Maria dia izao raha ny Baiboly evareo ny diniana testamenta taloha izany dia ny amin'ny Exodosy 5:20 no hitana ny anarana voalohany Exodosy 5:20. Miriam ny tena evany. Miriam lay anabavin'ny Mosesy. Miriam. I Miriam moa dia Baiboly frantsay Maria fa tena evany evareo dia Miriam. Ny Miriam dia fanomperana tena evany satria ny evareo saika manome anarana ary amin'ny toe-javatra misy. Mety hoe nanofotra ve ny reniny tamin'ny tovavoaka ny ty zanany ity, na mety nanofotra ve ny Hebreo tamin'ny Egyptianina, mety izany ve fa fanoherana ny hoe Miriam fanoherana. Azeverina ihany hoe nanofotra ny fanjakany Egypta, ny faraony Egypta ny Hebreo izay nandevozina. Izany natonga ny Miriam hoe fanoherana na tsy fankatoavana, rébellion hoy izy ny teny frantsay. Ka Miriam zany dia dikany frantsay hoe Marie.
Efisy 12 izany na no hita atao amin'ny testamenta taloha. Aty amin'ny ny testamenta vaovao dia gadika monina ampiasaina volana gadika dia ilay Miriam mivavy eo Mariam mitovy ihany moa zany ny izanatsoratra amin'ny Hébreu ny mety ho a ihany Mariam. Ale Mariam no nafoizina hoe Maria zany tena heviny Maria tena heviny io nanontany hoe Maria ankehitriny Maria. Ny Maria zany dia le fanoerana ihany ny ao anatiny fa saingy lasa niova ho isiaran'le fanoerana izy dia lasa hoe Maria dia ny mpanofotra azy ny heviny hoe Maria aravaky teny ny mpanofotra azy zany hoe toherina foana zany ny olona mitonga ny anarana Maria, olona toherina olona lava, olona tsy ankatoavy ny olona lava. Izany ny anarana Maria. Fa misy amintsika mananarana Maria dia tavidio hoe dia toy izany hoe toherina olona lava ianao, tsy ankatoavy ny olona lava ve ianao. Kanefa hitantsika fa tsy dia ny anarana ny zava-dehibe sy ny heviny. Ny hoe Marta dia miteny grika Marta ny tena heviny. Ao ihany ilay teny mitovy foto-teny. Marta dia fanoerana ihany ny heviny amin'ny ankapobeny fa no izy natao hoe Marta dia lasa misy mato an-teny izy hoe nanohitra izy ny tena heviny hoe Marta. Ka ny Marta zany dia olona mpanohitra lava ve tsy mpankatoa lava. Io zany heviny anarana hoe misy Marta zay hita Maria sy Marta zay hita amin'ny teny fototra. Fa ny baiboly malagasy moa dia anazy hoe Maria sy Marta. Izay dia ny anarana malagasy no raha Maria hoy izy miteny giasy raha Marta hoy dia zay ny heviny amin'ny malagasy. Fa natoinona dia zao le Marta tsy niny teto dia lasa niny ihany izy any amin'ny jaona tokofaka ambin'ny folo ambin'ny fainana roapolo sy any jaona fa napiditra an'io izy any jaona manokana koa io. Aty nanangalaza izy tamin'ny maty jaona raika amin'ny folo ainana roapolo. Rehefa tonga Jesosy dia miteny Marta hoe tomboko raha ketry anao dia tsy maty ny anadako. Dia hoy Jesosy any andin'ny fainana roapolo jaona raika ambin'ny folo hoe izay rehetra velona ka mino aho dia tsy ho faty mandrakizay. Dia hoy Jesosy amin'ny Marta hoe minizany va ianao? Dia namaly Marta hoe eny tompoko mino aho tsy anao ny Kristy zanak'Andriamanitra ilay tonga amin'izao tontolo izao. Nanomboka nino Marta, ka Marta zany dia tsy nijanona amin'ny fifinoana eto fa niova ihany izy lasa nino no ny sy hainoany ny ten'Andriamanitra taty ao ariany. Ny lohateny menantsika eto izy dia ny hoe ny finoana dia avy amin'ny sy hainoana ny teny. Izany navohitra tao amin'ny Maria eto dia miverina hatramin'ny Deutéronomie tao ilay hoe sy hainoana ny teny. Raha ny entsika ny Deutéronomie toko fahaenina teo hoe ny hainoa ry Israely. Fanaketinoana jiosy izy mavaka ankehitriny jiosy hatramin'ny aloha dia tena mandika an'io hoe io atao fanaketinoana jiosy Shema Israel. Izany anarana hoe Shema Israel. Hatramin'izao ny jiosy raha vo ny tononona dia Deutéronomie toko fahaenina andiny fahaefatra zay hoe ny hainoa ry Israely. Fa tena fototra ny finoana jiosy ny sy hainoana ny teny avy na ny sy hainoana ny tenin'ny tompo na ny sy hainoana ny tenin'ny Jehova miaina ny teny. Azany no hita amin'ny Deutéronomie toko avalana roapolo hoe Deutéronomie avalana roapolo raha miaina tsara ny teny Jehova anao anio, raha miaina tsara ozy sy mankatoy izany dia tonga aminao zao fitahiana izao. Misy lista fitahiana mahafinaritra be eo, hitahina anao any an-tsara any an-tanàna, hitahina ny fanaova-mofonao, hitahina ny akakaka ny biby fiompy, hitahina ny vakoka izay ataonao, hitahina anao raha miditra, hitahina anao raha mivoaka. Fa raha tsy miaino kosa anao, tsy miaino dia tonga aminao ny ozina, ny loza samy hafa. Dia fantany jiosy zany fa ny sy hainoana ny fototry ny sy hainoana ny fototry ny
fankatoavana sitrapon'ny maretsy dia tena niaina teo amin'ny tongotry ny tompo zao mbalazy amin'ny andininy faraika ambefapolo hoe hitantsika eto hoe izy nanavavavy atao mari izay mipetraka ataony anila tongotry ny tompo ka ny haino ny teniny ny haino ny teniny eto dia tsy maintsy miverina amin'ny teny fototra atsika satria amin'izao fotoana izao sarotra be ilay voambolana malagasy da dia misy mivahatra amin'ny TVM tsy miaintso ny olona kehitriny tsy malala teny malagasy ny olona io anisan'ny vokadratsy ny fanatontoloana ve nany manotra teny gasy fa tsy aina kitsony amin'izao fotoana izao inona manavaka ny hainy sy ny mandre sa mampiasa sofina nefa Jesosy dia tena miteny hoe amin'ny fanoakana amin'ny Lioka fahavalo hoe misy izy ny mihainy fa tsy mandre izy ampelazainy hoe zay manatsofina oety miaino aoka izy iaino zay hoe Jesosy amin'ny Lioka fahavalo ary ny apokalipsy dia manamasy any hoe zaona hoe zay manatsofina oety miaino aoka izy iaino inona matany sy hainoana inona ny fandrenesana dia tsy maintsy maka ny teny fototra atsika ny matoa ny teny antiana miaino eto dia tokony fantatreo amin'ny seviny telo izy eto ny hoe miaino amin'ny teny fototra dia zao hoe ny voalohany dia manana fanomezam-pahasoavana amin'ny fahaiza mihaino misy olona manana fanomezam-pahasoavana amin'ny fahaizana mihaino misy tsy mahay mihaino na dia mare azy misy tsy mahay mihaino ary ny fahaiza mihaino izy no fanalasidiny psikolojia ozy ny vakina ny psikanalizy ny mihaino aloha voalohany ny mihaino ary ny baiboly dia miteny izany aoka ho malady mihaino ho malaiky teny ny Jakoba ao ary ny mpandinika psikolojia dia tena miteny hoe aty manaitra be matoa ny olona mena sofina loha sy vavatokana mba mandinika ihany tia sofina loha sy vavatokana nahoana tokoa mitsika mana sofina loha dia zao miteny hoe midikanao dia zao mihaino indroa miteny hoe mandeha zany hoe ramena zany ny noty dia mihaino indroa miteny asasany hoe ilay fiteny misogon'ny psikologue hoe miteny kely fa mihaino be miteny kely fa mihaino be azany tokony izy dia misy olona tsy mahay mihaino misy olona tsy mahay mihaino tsy efa napako ny teninao sady manapaka teny izy amin'izany tsy mahay mihaino manana fahaizana mahay mihaino io ny heviny voalohany ny faharoa dia zao ny mihaino koa izy dia zao hoe mihevitra ho zava-dehibe inona ny teneniny manao zava-dehibe izay nylazay ny olona anankiray manao zava-dehibe na hoe manana fifantohatsaina amin'izay miteny hoe inona nambarany teo inona ny lazainy teo hoe inona hoe nambarany teo dia manao zava-dehibe hoe inona no nolazainy manao zava-dehibe liana manana falianana ary ao ny tia nampitaina mihitsy misy ny olona tsy mba manana falianana amin'ny olona miteny misy olona anankiray izay namako izy ty mpitondra fanjakana ao ambony dia misy minisitra anankiray tsy tononoko izy ty miara-nianatra taminy lasa minisitra ty namany ty dia manamangy le minisitra namany izy le lasa izy monomonina be dia zany nakany tao am-pony hoe pastora olo dia zao mba nanaitra be na mba namaka nge izy eo hoe dia matoa nandondona taminazy dia inona ny ataonao zay dia zao izy nataony nalay misy stylaony atana dia sady manoratra ihany izy tsy mitodika aminah koa izy fa dia stylo fotsiny sy fahatany eo mivoaka tao zao pastora tsy nahaka mitsony ako izy efa tonga amin'ny toerany ve izy dia adiny mampiaka mianatra anay tsy liana taminah izy tsy liana taminah tsy maka otsony ako dia hoy zao hoe mety marina ihany zany
tsy nainy hainy hoe tia minisitra ty tsy nainao anazy sa nanao tsinotsinona anazy aby zany ifanaovana tsinotsinona anazy nambany todiany maso ve tsy nataony akory aby ka ny fahaizamiainy dia zao a totozy ny volana frantsay hoe zero anaty maso ny olona jery anaty maso tia malagasy dia manana lolo loatra ahoana ny anao izay sady tototo miorika amin'ny tany ao nanao telefôny na mitovoka ikavanana tsy miainy tsara le olona tsy mety ny fiainoana manana fahalianana ny hainy mari dia nanana fahalianana zay no matoateny eto miana tsy ny haino teny an' jesosy ny hainy teny jesosy na misy viliana mentany andapozina ataony marita na misy kopy vaky tany miaino izy tsy totovoka tany inona zany ny marita fa tena miaino izy manana fahalianana ny fahaizamiaino ary ny fahatelo dia zao koa hoe ny miaino izy dia zao hoe mahafantatra tsara hoe inona no ny teneniny mahafantatra tsara hoe inona ny teneniny midina ambany manetry tena hoe henoko ty olona ty na dia zaza azy na dia ambany afa ty tona ataon'le ministra izao hoe henoko ty fa maka ny toerana misy ahy eo fa mihaino azy ny zava-dehibe inona manko ny tia mity olona ampitaina mahafantatra tsara ozy ny teny frantsay comprendre kopy ozy ny tanoa kopy tsara anao zany comprendre ozy teny anglisy eto mahafinaritra be understand ozy ny anglisy understand midina ambany stand dia mitsangana dia midina ambany efitra ambany be ozy ny teny anglisy sanao nataony mari midina ambany dia ambany manetry tena midina amin'ny hainy tsara zany ny hedin'ny fiainona anankitelo tokony ho fantatsika izay manatsofilety miaino aokizy miaino keto mari dia tena miaino teny jesosy tena miaino izy izany fotoky ny finoana tao anatiny nanana finoana izy zany mba tia mitomba ampitaina amintsika raha miaino tsara ny teny jehova ianao miaino tsara o izy dia tonga aminao le fitahiana dia tonga aminao fo zay angatanao dia misy ny olona mametraka angeny any amin'ny tomobila dia misy hoe hotahina anao raha mivoaka hotahina anao raha miditra miaino tsara ve le chauffeur nitsora misy sady tsy miaino fa dia mapetraka fotsiny eny mavampiaino tsara sika n'izay tena mitaina in'olona izay miafatry ny tompo alopera dia miteny an'izao lopera hoe tsoana izy dia zao sy azonana ny teny tompo ho asy ho antsika fa raha tsy misy miteny hoe ho asy ho antsika tsy finoy zany ozy fa finoa ara-tantara fotsiny olopera hoe na dia maty injato azy jesosy tamin'ny azy fijaliana injato maty teo izy kanefa tsisy niteny hoe ho asy ho any nafatesan'i jesosy io e ho antsika ne nafatesany io e dia tsy finoana tantara zany tsy misy hevany zany tsy misy dikany zany tsy nany hoe misy mpanjaka tany ina niaky ny mpanjaka aty amintsika tantara fotsiny any ka ny finoana dia zao hoe inona ny ako n'ilay teny ho anao inona ny teniny ho anao raha isoanao ny teny finoana ozy tena dia zao tsy azonana mafy ny teny ho asy na dia sakatry ny saiso azy ho asy tahaka nanana ny petera hoe andokatoko fadimo hoe ala tontoy zay tsy nahazy jesosy kanefa no ny teninao eo ankatoavoko ny teninao alatsapianina rato no ny teninao dia ankatoavoko eo raha isy no ho azy ny teny jesosy na dia tsy nahazo izy ny ala tontolo nahazo be ve izy nahazo matonina mihitsiny izy satria miaino sy nankatonay teny tompo dia hoy jesosy hoe ozy no ilay sambatra ny kidy zay toeranao nono zay nonoanao dia hoy jesosy hoe sambatra kokoa izy ny mihaino ny teniko sambatra koa ny mihaino ny teniko ka dia raha isy ny fianona ny teny ny tsy fianona ny teny dia manome fanahiana ary io ny fahotana voalohany ny fanahiana anisa mahafinaritra be ny teny giasy eto a teny frantsay dia ambakay ny teny malagasy le eto ny fanahiana dia manao zay ho asy zany na hitan'ny maro teto hoe maro ahina ianao anao hoe be fanahiana anao manao zay ho asy ary io lotera hoe ny fahotana voalohany ange dia ny fitodian'ny olona amin'ny tenany io ny fahotana tao amin'ny
saebeny tsy mbola mihinana ny voankazo izy eva tsy mbola nohaniny io na poma na paiso tsy fatatsika fa mitodika tamin'ny tenany izy dia tsy miainy tena Andriamanitra fa le feony devoly ry ny enony fenonena rana no enony fa tsy ny feony mitody izany fahotana alohan'ny fahotana io no tena fahotana ka ny fahotana dia zao mifanahiana ary ny devoly izy dia zao fetsy be aseny mitodika amin'ny tenany ny olona mitodika manao izay ho azy izaho zao no hitady ekolaza ny zanako izaho zao no vidikay eo izany aiza zao nahitako vola midokaye aiza ataoko vola midy ony amin'ny jerama aiza ataoko toy izao hoe tsy anao no mitantana an'io fa tady amin'ny satana anao avokoa no mibaika aloha aiza zao nahitako asy aiza zao na ataoko toy izao hoe tsy misy fantany devoly opera fa tsy misy famonjena amin'ny olona dia asainy devoly mitodika amin'ny tenany ny olona tavela ao izy fa ny finoana dia misy alana amin'ny tena sy alana amin'ity tena tsika ity ivela ny tena ny finoana miala amin'ny tena todika amin'ny hafa hoy salamfakaika amin'ny roapolo amin'ny zato manompo masoko amin'ny teningohitra aho dia aiza ny famonjena dia ady amin'ny Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany tsy misy famonjena aminao fa miala amin'ny tenanao ny famonjena any ivela ny famonjena fitodiana amin'ny Jesosy hoy izy ny Hebreo hoe mijery any Jesosy tompontsika mijery any Jesosy tompontsika fa ny finoana zany natonga ny fanahiana tao marta tsy nijery any Jesosy izy hoe movetsy any Jesosy no nanome sakafo tao na dia tsy nikarakara izy fa nijery marta mako fa ty Jesosy dia lia olombelona izy fa tsy fatany Andriamanitra ane io marinona hita any zay fa tsy fahalalana an Jesosy dia mahatonga ny olona tsy hainy ny teny mahatonga ny olona tsy mankato ny teny dia zany dia fanahiana tazana mahazo ny olona kehitriny dia mahazo ny olona ny fanahiana mahazo kehitriny eny ambony bus any any embouteillage dia tatakolaka avokoa ny olona tatakolaka avokoa ny olona mandeha ady-tsaina iza moa ny tsy hanapa olombelona tsy maintsy manahy fa zao tady io na hiakatra ohatrina ny lasantsy dia zao Jesosy miatoka an'io na miakatrina ny kapoka na mividiny kahe kapoka fotsima Jesosy reny manome finoana azany lay texte voalohany tamin'ny filazany saka zay tsy nivakina teto mba niezaka meteko no vakina fa io zany voalahatra matotoko faenina le tony eto ny andiny faefatra amin'ny roapolo sy ny andiny fa efatra amin'ny telopolo matotoko faenina aza manà miverina ienina ao aza manany zay hohaninareo tsy ndrovony voromanidana zay tsy mamasina mijinja tsy misy matana aby araizy tsy ndrovony voninkazo nao nareo be fanahiana kely finoana be fanahiana aza manao inona no hoaninay inona no tafinay fa zany dia kasanjentarisa ho izy kasalo fanjaka sy ny fahamariana tomiteny hoe enolo ny teniko mankatoava ny teniko fa ho ampy anareo zany fa mahatonga ny malagasy tratra ny fanahiana zay zao tsy mitodika amin'ny tompo izy fa mitodika amin'ny zavatra hafa mitodika amin'izay hoe aty le tana famonjena na mitodika amin'ny olona tsy misy famonjena amin'ny olona ozina zay matoky olona tsy misy famonjena amin'ny Jesosy any misy ny famonjena amin'ny fiainoana ny fankatoavana ny teniny na dia sakatry ny saina azy kanefa tadidrio ianao zay kely finoana fantany tompony ianao fantany tsara anao fa be fanahiana iza moa tsy ana hiditra zao mpianatra be fanahiana iza na be mpianaka be tsy tratra ny fanahiana amin'ny fividera mpianatra zao iza no tsy tratra ny fanahiana amin'ny ekolazy iza no tratra ny fanahiana amin'ny fikoena busy iza no tsy tratra ny fanahiana satria olombelana no vafahotantsika marita ny tsika eto kanefa dia ozy ny mpanao evitena hoe ty ozy manaitra be an'lioko ty avy arindro ny teny amin'ny likatoko fahafolo fa raika amby efapolo dia hoe marita tovidro ny marita eto amin'ny lioka fambaropolo raika amin'ny telopolo lioka 22:31 dia amin'ny telopolo Jesosy hoe ry Simona ny satana nofatra trozy koa ny tony vary
hatramin'ny asa toko fahasivy mbola lioka iny manohitra an'io asa toko fahasivy manitsan'ny Saoly nahoana anao no manenjika izy mpanao diteny hoe ny famerenana indroa ny anaran'ny olona anankaka eo izy dia tena fitiavany Jesosy azy, fahalalany Jesosy azy. Mamerina indreo hoe Marta, Simona, Saoly tsy novana io olona io olom-baovao matoa averiny indroa novana olom-baovao. Kay Marta zay be fanahirana io nanana finoana amin'ny taona tokafaka amin'ny folo. Simona zay vao teny mafy lasa Simona Petera nanao le pistiny Petera voalohany ny teny hoe veriny tiantsona fa tsy vola fotsy na vola mena no nifidianana reo fa raha soan'ny Kristy nanam-pinoana izy. Lay Saoly manenjika lasa Paoly ka samy teny hoe tsy za tsony ny velona fa Kristy Jesosy ny velona ato anatiko. Ianao zay miaino eto dia fanahinana ho tena aminao koa Jesosy hoe raha aninao raha mise eo ivako anao olom-baovao anao manomboka pifo manomboka izao tena olom-baovao anao avitanao fa omety finoana feny anao raha mino anao vitanao ny voninahitr'Andriamanitra izy ny tompo raha mino anao fa tsy misy zay tsy hain'ny tompo tsy misy zay tsy vitan'ny tompo na inona retina isaretina mivavaka atao eo misy fahaizana misy fahapanadina mety tsy afaka baka anao mety misy tsy fahombiazana mahazo anao fa lidio fa hain'ny tompo manova izany raha mino anao vitanao ny voninahitr'Andriamanitra asian'ny tompo anao izany finoana ny siantsinanao feno amin'ny Jesosy. Olo teny ferty dia hoe mialabe ny finoana izy dia zao tsy mahalala intsony zay aleha tsy mahalala intsony zay atao fa manaiky ho fitaovana eo am-pelantanan'ny tompo manaiky ho fitaovana manaiky a Jesosy naiza dia manaiky izany fanekena izany tiany Jesosy ampiarina aminao io fanekena ny teniny fankatoavana ny teniny fa mankatoa ny teniny ianao hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ampisehoany zavatra lehibe no zay tsy takatry ny sainao fa velona ny tompo velona Jesosy ho azy ny voninahitra mandrakizay tiadana tsangany tsy karaha isan'ny tsodrano tononona mianarany tompo ny fitiavan'Andriamanitra ray fahasoavany Jesosy tombontsika afaka sina ny fanahy masina aminareo hatramin'izao ka mandrakizay amen.